Fanompom-pivavahana ho an'Andriamanitra iombona antsika eto amin'ny onjam-peon'ny radio vaovao masoa. Fanompom-pivavahana anio iarahanao amin'ny andron'i Jesosy Kristy vonon-kandresy. Miantsonao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy ry mpianoavana amin'izao ankehitriny izao. Ndao fa Andriamanitra no mitaona antsika iombona anatin'ity fotoana ity. Paoly apôstôly dia namerina ny tenin'ny mpaminany Isaia ao amin'ny Isaia 4:7 ao amin'ny epistily ho an'ny Korintiana, ary hoentiko aminao izay miaino amin'izao ankehitriny izao tahaka ny olona tany Korinto izaho sy ianao. Ilazany Paoly ao amin'ny Korintiana 1:2 manao hoe: varaka ny voasoratra hoe, izay tsy mbola hitan'ny maso ary tsy mbola ren'ny sofina na niditra tao am-pon'ny olona na inona no efa namboarin'Andriamanitra ho an'izay dia azy. Dia isika no nanambaran'Andriamanitra izany tamin'ny fanahy, fa ny fanahy mamantatra ny zavatra rehetra, na dia ny saina lalina izay an'Andriamanitra azy. Amen. Izany ito mananao amin'izao ankehitriny izao, tahaka ny fanen'ny lakolosy miantso anao. Ndao ry namako, mandalo izao rehetra izao. Ndao sao revo eto amin'ity tany ity isika, fa anambaran'Andriamanitra zava-tsoa amin'ny alalan'ny fanahany isika. Ndao aminatin'ity firana fifoazana, andao ry namako ty. Hira 5:1 amin'ny firana fifoazana no ifampitaomantsika ary. Andao ry namako, andao mivavaka, tsy fantatra fa mandalo toko. Ny androntsika tanora ety, fa voninkazo ka hitsana, sy rivotra ny elinako. Enoy ny avako, enoy ny trompetra, miantso mafy ny olonisa, zay tena revo ny tany ety, ka manambara fa mbola afo, zay hita maso sy tina toko. Jereo ry namako, jereo ny fasana, fatao lamaina no hitana, zay olona nitovy tamina, ka mandiny ahibe sitrapo, sao dia aneny nareana. Andao ry namako, andao mivavaka. Ivavaka isika, mitaonanay tokoa ianao Andriamanitra amin'izao ankehitriny izao. Mandalo tokoa izao fiainana izao, hoy ianao ndao hivavaka, ndao hiaino an'Andriamanitra. Tompo, da io izao fotoananay izao, ahafahanay mahafantatra ny lalanao ary ahafahanay handeha amin'ny lalanao Andriamanitra, ilay lalana tonga any amin'ny fiainana, ilay lalana ho amin'ny fiadanana. Ilazanao hoe fiadanana ety ambony tany ho an'ny olona ankasitrahany. Indreto izay taomby
iainao amin'ny anaranao Jesosy Kristy. Raha andeha fo hietsika iain'ity andro ity, mety hiasa hianatra anao zay tokony atao zay, vavaka aminao zay, hiasa mitahotra anao an'izay amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Tao amin'ny fanahiana i Tompo. Amen. Lao hiaraka amin'ny tirany vonjy ity isika ry havana, ifankazara ny lohatenin'izao iray izao alohany hienoantsika indray ny tenin'Andriamanitra. Fainy efa elabe indrony tomponana hoe fiadanana hoanareo, satria ny mpianany nanay natahotra fanenjehana ka tsy mba niadana. Fainy efa elabe indrony tomponana hoe fiadanana hoanareo, maro ny olana miseho mampitoko mampitoreo ny fahenonareo. Nitadiava ny ray dia ny mbola itizy, miantso azy indray dia ny mbola kaikizy. Jadirery anao amiaraka aminy, ifankazara aminy tompo ianao fayadana. Tsarovilay mpanao anao aminy andro mpiainana fayadana. Toko ianao fiadanana nomeny, fiadanana no avelany ny fitiavany. Mitadiava ny ray dia ny mbola itizy, miantso azy indray dia ny mbola kaikizy. Jadirery anao amiaraka aminy, ifankazara aminy tompo ianao fayadana. Fiadananao tolony, fiadananao tolony, tena maivana ny zokany, fa tena maivana ny zokany. Fiadananao tolony, fiadananao tolony, tena maivana ny zokany, fa tena maivana ny zokany. Mitadiava ny ray dia ny mbola itizy, miantso azy indray dia ny mbola kaikizy. Jadirery anao amiaraka aminy, mifankazara aminy tompo ianao fayadana. Mifankazara aminy tompo ianao fayadana. Mampitombona aminao anie ny fahasoavana sy ny fiadanana amin'Andriamanitra ray ao amin'i Jesosy Kristy tompontsika. Aminao koa ny firaisana amin'ny fanahy masina ao anatin'izao fotoana izao izay ndao hiainontsika an'Andriamanitra. Hiaino an'Andriamanitra isika ahafahantsika mahafantatra ny tokony atao. Fa te hihetsika ve ianao? Te hanao zavatra ve ianao? Androany omen'Andriamanitra antsika ny hihetsika amin'ny alalan'ny teniny. Omen'Andriamanitra antsika ny hihetsika tsy ho zava-poana raha manana
fotoana ianao manana hery ianao manana fahaizana, manana zavatra eo am-pelatananao ianao manana ny fiainanao ianao, alay fisary an-tsaina atao inona asen'Andriamanitra ho ampiasaina zany, kanefa eno tsara izy mba tsy ho very foana ny fiainantsika sy ny ampiasaintsika ny fiainantsika amin'ity an'ity. Dao ary alaintsika ny hafatra nampitandray ny tompo mpaminany anankiray, ny tena namoha no foazina ny olona hiasa sy hetsika amin'ny anaran'ny tompo, sovariana anaty fipetrahana na anaty mihidy sy mihiboka isika, fa atsen'Andriamanitra hietsika isika androany. Agay toko faharoa no ten'Andriamanitra ho antsika, andininy voalohany ka hatramin'ny fahasivy no vakiana aminao, ary tia hivavaka isika. Afan'izany teny izany tena ahatanteraka ny faminanian'Andriamanitra ho anao, ho an'ny ankohonanao, ho an'ny tanàna ray amanontolo, satria pitarika sy tanàna ary firenena mihitsy no etsehan'Andriamanitra eto. Hivavaka isika. Tompo, amaky ny teninao izay, koa mangataka aminao izay tanterao aminay ny sitraponao indray androany. Fa raha amin'ny teninao dia mahatanteraka ary tia ampiasanay ianao. Mila olona mino, mila olona ampiasainao sahetsika ao ianao, hatanteraka ny sitraponao eto tany. Koa amin'ny anaranao namakianao izay teny izao, misaotra tompo. Amen. Ravina malala, ndeo vaketsika ary ny faminanian'ny mpaminany Agay ho an'ny vahoaka tao Jerosalema misy ny vahoaka an'Andriamanitra raha tafaverina avy any amin'ny fahababony izy tany amin'ny taona 750 talohan'i Jesosy Kristy taloany, na 750 talohan'i Jesosy Kristy taloany. Izao ny faminaniana sy teny n'Andriamanitra Agay toko faharoa andininy voalohany ka hatramin'ny fahasivy vakiana amin'ny anaran'i Jesosy. Ny voninahitra ny tempolo vaovao sy ny fitahiana ho azin'ny olon'Andriamanitra. Tamin'ny andro faha 20 tamin'ny volana fahafito no nahatongavan'ny tenin'i Jehova netiny Agay mpaminany, nanao hoe: lazao amin'ny Zerobabela zanaky Sealtiel governoran'i Joda, sy amin'ny Josoa zanaky Jozadaka mpisorona be, ary amin'ny sisa amin'ny vahoaka hoe: iza ny mbola sisa aminareo izay nahita ity trano ity tamin'ny voninahiny taloha, fa manao ahoana kosa ny fahitanareo azy sao? Moa toy ny tsinotsinona eo masonareo ity. Nefa mahereza ankehitriny ry Zerobabela hoy Jehova, ary mahereza ry Josoa zanaky Jozadaka mpisorona be, ary mahereza anareo vahoaka rehetra hoy Jehova ka miasa. Fa izaho no momba anareo hoy Jehova tompony maro, araka ny teny fanekena nataoko taminareo fony nivoaka avy tany Egipta ianareo, ary ny fanahiko dia mbola mitoetra ao aminareo ihany, ko aza matahotra ianareo. Fa izao no lazain'i Jehova tompony maro: indray makakoa raha afaka kelikely dia ampy hororoiko ny lanitra sy ny tany ary ny ranomasina sy ny tany maina, ary ampy hororoiko koa ny firenena rehetra, ka ho avy izay irin'ny firenena rehetra ary ho fenoko voninahitra ty trano ty hoy Jehova tompony maro. Ai ny volafotsy ary ai ny volamena hoy Jehova tompony maro. Ny voninahitra ty trano ty any amparany dia ho lehibe noho ny tany aloha hoy Jehova tompony maro, ary eto amin'ity fitoerany ity no amezako fiadanana hoy Jehova tompony maro. Amen. Zany ten'Andriamanitra anetsika antsika androany, miasa, kanefa tsy asasa foana, fa hajao Andriamanitra. Andriamanitra loloavina sy tompoina. Ny voninahitra Andriamanitra no heverina rehefa miasa ianao, miasa amin'ny fahatahorana an'Andriamanitra. Zany no ten'Andriamanitra izay hoentina amintsika indray amin'ity androany ity. Ndao jerena ary ny tantara afahantsika maka sy mampifandray zany amin'ny fiainantsika, hanetsehan'ny tompontsika fa tsy miova Andriamanitra. Fa tahaka an'ireo olona taloha ireo
dia miatrika endrika tahaka ny faharavana sy avy tany fahababoana mety amerina hatramin'ny voalohany départ zéro ny firenena rehetra ny firenentsika izao tontolo izao amin'ny fotoana maro isan-karazany ary ambadika izany eo Andriamanitra tea n'olo-tsaina sy hitarika atonga n'io tanjony eo amin'ny 2025 manao hoe ny voninahitra ity trano ty any amparany dia ho lehibe noho ny tany aloha hoy Jehovah tompony maro ary eto amin'ity fitoerany ity no amezako fiadanana hoy Jehovah tompony maro izany hoe eo amintsika no amera-piratany voninahitra Andriamanitra amin'ny asa sy ny zavatra ho ataontsika ampiseho ny voninahitra Andriamanitra ary anjakeo ny fiadanana ndao dia ny antsika ary ny tantara ahafahantsika ho tonga tahaka ny iainany reto zanak'Israely reto sy ny tian'Andriamanitra marimarina koa iainany asana tratra ny tanjony fa amin'ny raha miteny Andriamanitra ve dia tanteraka tamin'ilay vahoaka tokoa ilay izy fa ho antsika koa raha miteny izy zaho ho tanteraka aminao koa ve ny tanjon'Andriamanitra anananao fiadanana iainantsika anatin'izany asa mamea voninahitra n'Andriamanitra izany fantatsika fa ny zanak'Israely dia naditra teo anatrehon'Andriamanitra no fidian'Andriamanitra izy ary nandino ny fahadimy nanao fanekena tamin'ny Andriamanitra hoe izy no Andriamaniny ary ireo vahoaka ireo izay nitsotominy nivoaka ny tany Egypta dia niaraka tamin'ny Andriamanitra tamin'ny fiainana rehetra nanana olona anankiroa izy tahaka ny eto amin'ity andininy faharoa amin'ity Hagai toko faharoa ity voalohany gouvernoura zao nihitantsika eto amin'ity Hagai toko faharoa andininy faharoa ity dia Zerobabel gouvernoura ny Joda ary Josua mpisorona be olona anankiroa izay tahaka ny endriky ny fitariana gouvernoura zany hitantana sy hifeny ny firenena izany dia ilay voalohany zany zao hitantsika eto Zerobabela gouvernoura ny Joda ozy Joda no anaran'ilay firenen'Andriamanitra moa zany eto amin'ity Hagai toko faharoa ity ary ilay faharoa Josua mpisorona be no mametraka olona anankiroa toy izany ahafahan'Andriamanitra mahatanteraka ny fitantanana ny vahoakany izay le hoe fitantanan'Andriamanitra teokrasia ho hitantsika amin'ity ten'Andriamanitra androany ity ny tombony amin'izany hoe rehefa Andriamanitra no mitantana ary ho hitantsika ny fahasamihafany ny fitantanan'Andriamanitra sy ny fitantanana everin'ny sain'olombelona tahaka ny ataony amin'izao tontolo izao amin'ity antsoina ohatra hoe nouvel ordre mondial ity dia ity firenena sy vahoaka ny fidian'Andriamanitra ity dia tantanan'Andriamanitra tahaka an'izany izao nefa maditra ny vahoaka an'Andriamanitra ka mivadika amin'ilay fanekena tsy Andriamanitra no tompoiny ary ny mpitarika tahaka nambarantsika teo misy ilay mpitarika eto moa izy dia gouvernoura fa tamin'ny andro tamin'ny maha-mbola firenena mijoro tsara ny Israely na i Joda izay fantatsika fa nizara roa moa ilay vahoaka an'Andriamanitra fanjakana varatra ataona hoe Israely ary ny atsimo ataona hoe Joda dia izao indraindray koa ilay mpitarika mihitsy no mivaly amin'Andriamanitra ka mitraloza ho an'ny firenena iray manontolo firenena sy mpitarika samy voa ary mimpaminan'Andriamanitra ilay olona faharoa tahaka ny Josua eto mpisorona be na tahaka ny Hagai ilay mpanompon'Andriamanitra mety misy miteny mety misy ampiasain'Andriamanitra ity fa tsy miaino ilay mpitarika tsy miaino koa ny vahoaka ny hafarany tamin'ny taona any amin'ny 700 talohan'i Jesosy Kristy tany dia babo rava tanteraka na ny fanjakana varatra efa lasa taloloha Israely na ny fanjakana Jodia atsimo lasa tany amin'ny babo ny Babilôna ny atsimo tamin'izay fotoan'izay taona 700 tany any talohan'i Jesosy Kristy izay ny tantara no ny ditra dia
no nataon'Andriamanitra baba izy ireo niala teo amin'io tany io. Potika tsisy. Ny tempoly tsisy navaty ray mipetraka reo rava ny tanàna. Ny tempoly mantsy dia ao ampovoany. Ary ny tanàna Jerosalema aty amin'ny sisiny dia misy manda ary ao ampovoan'izay tanàna izay no misy ny tempoly. Rava tsisy ireo rehetra ireo. Inona no tranka? Hitantsika any amin'ny tantara faharoa toko farany. Faminanian'Andriamanitra ny amin'ny lehilahy anankiray antsoina hoe Kirosy. Tantara faharoa toko fahaenina amby 30 ovakiko aminao kely. Andininy faharoa amby 20 hoe tamin'ny taona voalohany nanjakan'ny Kirosy mpanjakan'ny Persia dia nitairin'ny tompo ny fanahin'ny Kirosy mpanjakan'ny Persia mba nataterika ny tenin'ny tompo izay nampilazany an'i Jeremia ka nandefa teny manerana ny fanjakana rehetra izy sady nataony an-tsoratra koa izany hoe izao ny lazain'ny Kirosy mpanjakan'ny Persia ny fanjakana rehetra eto ambony tany dia efa nomen'ny tompo Andriamanitra ny lanitra ary izy efa nandidy hanorina trano ho azy any Jerosalema izay any Joda. Koa izy avy aminareo rehetra moa no olony ny tompo Andriamanina ny omba azy koa aoka hiakatra izy. Amen. Hitanao anatin'izany ny fifezin'Andriamanitra ny tantara fa raha mbola noravana i Jerosalema tamin'ny andron'ny Jeremia mpaminany dia efa naminany Jeremia fa isy an'io Kirosy io hoy ny voasoratra. Zay amerina indray ireo vahoaka ireo. Inona ny tranga? Tamin'ny taona 730 talohan'i Jesosy Kristy nivoaka didididina voakan'ny Kirosy mpanjakan'ny Persia ity, izay nilaza fanomen'Andriamanitra azy ny firenena maro ary anangana trano ho azy izy. Inona io? Ity ambara ato amin'ny Hagai toko faharoa ity. Tranon'i Jehova mamirapiratra amin'ny voninahitra noho ny teo aloha. Zany no atao. Anao trano ho azy ary asiana miakatra izay olon'Andriamanitra antsoin'ny Kirosy eto. Nanomboka teo dia niverina amin'ny taniny ny Jiosy. Taona 730 talohan'i Jesosy Kristy. Tafaverina any amin'ny taniny Jiosy ho ao Jerosalema na dia ravary ny tanàna sy ny tempoly. Natao tamin'izao fotoana izany dia natao izay hiverena ny fanompo-pivavahana. Ary io ny lakile voalohany izay ho resahantsika amin'ity ten'Andriamanitra ity. Fa ny zavatra voalohany tian'Andriamanitra nge atao dia ny fametranam-pihavanana amintsika olona. Inona ny antony an'io fanompo-pivavahana io? Inona ny antony io tempoly io? Ny antony ho famelan-keloka. Ho famelan-keloka ary ahafahan'ny olona ho tsara fihavanana amin'Andriamanitra. Ahafahan'ny olona hidera sy hanompo an'Andriamanitra avy ao. Dia natao izay. Vao tafaverina dia natao izay verenan'io fanompony io ary misy ny mpanompon'Andriamanitra sy miavaka tahaka andre. Hitantsika eto moa izany ny mpisorona be. Iza ny anarany? Josoa. Mpisorona be sy ny mpisorona sy ny Levita. Olona efa voaoman'Andriamanitra ny amin'izany andray ny asa ao amin'ny tempoly. Dia rehefa manao fanatitra moa izay tsy maintsy takin'ny fihavana amin'Andriamanitra dia mila ny altara, mila ny zavatra madinidinika isan-karenina natsangana voalohany sy natao izay hampandeha azy. Taona 730 io talohan'i Jesosy Kristy niverina, nanomboka ny fanompoana tao an-tempoly. Tafaverina tsy kelikely ny fifandraisana amin'Andriamanitra. Fa inona ny efany? Andriamanitra dia efa niteny hoe hatsangano ny tempoly. Nandeha ny taona, nandeha ny volana 12 taona teo aoriana hitantsika eto amin'ity Hagai toko faharoa ity. Fa mbola tsy tafatsangana ny tempoly. Satria nahoany hienjana sy manahirana sarotra be ny olona vao manomboka tamin'izany fotoana izany miary, vao manomboka maka toerana sy vao manomboka nanorina ny zavatra rehetra ireo Israelita tafaverina. Dia inona no niseho? Tsy tafatsangana ny tempoly. Ny andro 12 taona vao tonga ny antsoantso indray Andriamanitra tamin'ny alalan'ny mpanompony izay hoetsehana amin'ny alalan'izao teny Hagai izao taona 20 talohan'i Jesosy Kristy. 20 taona latsaka kely tairina ny olona fa tsy mbola nanangana ihany ny tempoly.
dia izao hitantsika izao ny andiny-tsoratra masina manomboka amin'izy roa lapitarika governoran'ny Jodia sy ny mpitsorona be mpitarika ny fanomponana an'Andriamanitra no nentanina tao anatin'izany. Ry havana, tsindriana voalohany ary fa io fiombonana amin'Andriamanitra sy fiainam-panahy io ny zavatra voalohany tsy maintsy hiaingana rehefa hiasa, mba tsy ho zava-poana ny iainantsika eto ambonin'ity tany ity, ampiasaintsika ny fiainantsika. Mila ny fihavanana amin'Andriamanitra io isika aloha. Raha mijery ianao ato amin'ity boky ny Hagai ity, fohy dia fohy moa ny boky ny Hagai, tena fohy, azonao jerena sy vakiana tsara. Fa hitantsika manomboka amin'ny andininy 10 tsy anatin'ny perikopantsika, 2 volana teo aoriana mbola nanome teny indray Andriamanitra tamin'ny alalan'ny Hagai. Volana 7 no hitantsika eto fa 2 andro fa 2 tamin'ny volana 7, dia eto indray andro fa 4 tamin'ny volana 7, 2 volana tateo aoriana dia mbola niteny indray Andriamanitra. Donc nona kely aloha ny ambarany eo amin'ny andininy 15 zao ny hitantsika ao manao hoe masina ianareo evero ny hatramin'izao andro an'izao ka ho mankary, dia fony tsy mbola nisy vatiny fanongoto ao amin'ny tempolin'i Jehova. Fony tamin'izany andro zany raha nisy nakamin'ny 20 mifatra dia 10 ihany, raha nisy nakamin'ny vata fanatazana ranom-boaloboka hanaty 50 famarana dia 20 ihany. Andiny 17 ny vary mainy rivotra sy maty fotsy ny avandrano sy ny avandrano namelezako anareo tamin'ny asan'ny tananareo rehetra, nefa tsy niverina tamiko ihany anareo hoy Jehova. Gavana, ny hitantsika anatin'izany teny izany raha mandinika isika ny afatra dia izao: tsy misy fitahiana raha vao tsy manana fiainana miaraka amin'Andriamanitra sy fiainam-panahy ao amin'Andriamanitra isika. Satria nahoana? Raha tokony 20 ny voka bary ho alainao, 10 ihany ny eo. Raha tokony 50 litatra, 20 ihany ny eo. Miaina atsasabata isika raha vao tsy tafavitra-pihavanana amin'Andriamanitra, raha vao tsy ny fiainam-panahy no atao zava-dehibe. Dia jereo amin'izay ireo fireneneran'izao tontolo izao, mikofokofoka mafy, na inona taona raha vao tsy Andriamanitra no ivo. Ahoana ny amin'ny Salamy 7:30, sambatra ny firenena manana Jehovah Andriamanitra. Ary Andriamanitra no manakorotana sy manaparitaka an'izay mety hevitra atsanga ny firenena rehetra. Zava-pona eo anatrehan'Andriamanitra raha vao tsy izy no ataontsika voalohany, raha vao tsy ny fiainam-panahy no everintsika, tsy misy fitahiana ho ny filazantsika azy. Ary hitantsika fa tahaka ny fanairana daholo nefa izany rehetra izany. Fanairana fa na misy fitahiana na tsy misy fitahiana, raha vao tsy Andriamanitra ny voalohany dia zava-poana ny fiainana ray manontolo. Izay ny zavatra voalohany tsoahantsika anatin'izao teny izao. Andriamanitra natao voalohany ary andeha anaiky hibebaka. Ny dikan'izany ry havana dia tian'Andriamanitra mihitsy ny olona omena famelan-keloka, hiverina amin'Andriamanitra, ametraka n'Andriamanitra ho aloha, ho voalohany aloha. Ry havana, izao ten'Andriamanitra izao moa dia hanentanantsika hihetsika, hamoazan'Andriamanitra antsika hihetsika sy hiasa, kanefa tsy maintsy voavela heloka aloha isika. Manaiky hiverina amin'Andriamanitra ka ho voavela heloka ny fanombohany. Izay ny hitantsika eto. Faharoa, andao jerentsika amin'izay ary ny faharoa toyany. Asian'Andriamanitra hiasa ny vahoaka nao an'ilay tempoly. Tempoly tsara tare. Zavatra hitantsika faharoa dia izao: omen'Andriamanitra sary, vision.
omen'Andriamanitra sary sy vizion amin'ny alalan'ny mpanompony de Iagay ny mpitarika. Zay ny faharoa, ianao zay mihaino amin'izao fotoana izao, mety izandray ny sary zay tian'Andriamanitra omenanao ihany koa, mety amin'ny alalan'ny fiainonao ny teniny tahaka izao. Alaivony sary. Fa misy sary vaovao tsara tarehy. 15 ny voninahitra ty trano ty any amparany teo lehibe no ny tany aloha. Anao an'io trano io ianao zay amirapiratry ny voninahitra no ny teo aloha. Ry havana. Amin'izao fotoana izao araka nambara tamintsika dia eo am-pananganana, eo miverina miasa sy miverina manao zay azo atao, manangana ny ekônômia, manangana ny fifandraisana, na dia mbola mpitandremana fatratra azy ny olona rehetra. Ie. Fa omen'Andriamanitra sary ianao. Raha tsy ny sary avy amin'Andriamanitra, tsy mahita zay asa tokony atao akory tsika, fa mety diso asa azy. Raisy ny sary avy amin'Andriamanitra. Ary manomboka aminao zay manandraikitra ambonina mpitarika ara-panahy tahaka ny Josoa mpisorona be, mpitarika eo amin'ny firenena, gouvernoura, mpifesy mpitarika ka ampita ny afatra amin'ny vahoaka, ampitao amin'ny vahoaka ny tsara nataon'Andriamanitra. Izy zavatra tsara tarehy ohatr' zao eto ho ataotsika. Andriamanitra no momba n'io asa io. Zay ny zavatra hitatsika eto. Zay ny zavatra faharoa, alaivony sary avy amin'Andriamanitra. Fahatelo farany a, zao ten'Andriamanitra ao dia manentana antsika ihany koa. Rehefa azonao ny sary tsara tarehy omen'Andriamanitra dia miasa. Miasa. Andriamanitra dia maniraka ny olona hetsika sy hiasa. Mety azon'Andriamanitra atao tonga dia manarana tempolo tsara tarehy be ao, fa tsy manao an'izany Andriamanitra. Fa izasenao naseny miasa, jereo tsara. Efa tamin'ny 18 taona talohany ty nanotenenany Agay ty nefa tenen'Andriamanitra ataovy le asa. Fa mandeha ny fotoana dia namerina ny tendray Andriamanitra. Ary afaka volana vitsivitsy dia mbola nanampy toromarika indray izy. Asa na 4 taona io. Rehefa vita zao io tempolo io any amin'ny hoavy indray mpanompon'Andriamanitra manaraka, anetsika ny olona. Manetsika ny olona. Fa mbola tsy vita tsara. Raha vita ny tempolo dia mbola tsy vita tsara ny mandra. Haitsika fa ry Néhémie. Andeha ataotsika hoe tany amin'ny taona 570 talohan'i Jesosy Kristy. Zany hoe 50 taona teo aoriana mbola isy toy any asa. Hitanao mandroso tsikelikely. Dia itsika mieritreritra hoe raha tamin'ny 570 indray nanangana ny manda sy ny sisa ry Néhémie. Aiza ihany ary to lava be izy zany. Ry havana. Andriamanitra nge afaka manao ny vetivety, fa ianao mihitsy ny tia ny asa. Handray any tsara. Anatanteraka azy. Ary tsy maika Andriamanitra. Jereo tsara amin'ny fehim-potoana na ny tenenany fotsiny ary. Ampitana hevitra. Tsy maika Andriamanitra. Fa tsy tara Andriamanitra. Fa ny asa zay tia ny tanterahana sy ny tanjony dia ho avy amin'ny fotoanany. Fa inona ny andrasany amin'ny olona velona zao? Ho anao zay miaina zao? Enao zay miaino azy zao io? Iasa ny aseny. Ho ataonao. Dia hozy ianao hoe aiza ary ny fitaovany? Tsara be ilay izy. Andao anao an'io tempolo io. Fa aiza ny fitaovana? Jereo tsara. Jereo tsara. Hoy ny 14 hoe miasa fa izany momba anareo. Momba anao Andriamanitra. Rehefa mankatoa azy ianao, ataovy izay aseny ataonao. Ny amin'ny fitaovana sy ny zavatra ilaina rehetra. Hoy izy eo amin'ny 9 sy 7. Amin'ny dikateny hafa io 9 sy 7 sy 8. Milaza hoe okoroa akozy ny firenena. Tahaka ny ahoana zany ry havana? Eritrereto tsara. Ho batain'Andriamanitra ny firenena rehetra dia ahotsikotsin ohatr'izao ilatsaka veny ny volamena ny firenena sy ny vola fotsy ny firenena sy ny zavatra arena ny firenena zay ilaina anaovana ny asa io. Ahotsikotsin'Andriamanitra ohatr'izao dia ataony latsaka eo aminao.
ny fitaovana sy ny zavatra ilaina rehetra omen'Andriamanitra amin'ny fotoana sy tsikelikely ary amin'ny fomban'Andriamanitra fa ianao miasa. Zany teny eto. Ahoana ozy ny andininy fahavalo? Ay ny volafotsy i Jehovah. Ay ny volamena. Ataovy le izy. Fa omen'Andriamanitra io. Na ny alalana sy ny satria tsy maintsy misy fangatahana lalana amin'ny fanaovana an'izy io. Tsy mandeha moramora zany fa omen'Andriamanitra nefa amin'ny fotoana. Fa ianao miasa. Ataovy le zavatra tsara tarehy ataon'Andriamanitra. Ravana. Timoa tamin'ny testamenta taloha nanangana tempoly. Tena tsara be zany. Fa raha amin'izao fanekena vaovao misy atsika izao aiza isika. Aiza isika. Tian'Andriamanitra ho hitanao fa misy sarina asa tian'Andriamanitra ho ataonao koa izao. Asa tsara tarehy ampiseho ny voninahitr'Andriamanitra. Eo amin'izay fiainanao sy eo amin'ny tokantranonao io ataovy tsara tarehy. Ny fiainan'ny mpivady ho taovy tsara tarehy. Ny fiainanao tanora sy ankizy ho avy ny firenena ho ny filaza. Ataovy tsara tarehy. Mihoatra ny teo aloha. Kely ny andohanao fa lehibe ny hafaranao. Misy olona ao anaty fotoana mihiboka sy mihidy mipetraka. Fa rehefa nahaza le sary avy amin'Andriamanitra dia nandray taratasy sy stylo, na nandray solosaina, nanoratra. Nasoratra boky vita ny confinement ho amidy ara-pandrosoana ny fanjakan'Andriamanitra. Ohatra izany. Fa betsaka ny zavatra azontsika atao. Ataovy tsara ny asanao araka ny sary nomen'Andriamanitra anao. Ny fitaovana rehetra omen'Andriamanitra tsy kelikely io aza mitadiny tsy misy. Fa kely ny andohanao fa lehibe ny hafaranao. Dia ny tompony hampahery antsika ry havana. Miasa amin'ny fataorana an'Andriamanitra. Naverintsika tsara teo fa zava-dehibe ny fifandraisana amin'Andriamanitra voalohany. Zay le fiadanana. Ho voavela heloka ny olona. Ary zay ny anton'io tempoly izay hatsangana io. Izy fifandraisana amin'Andriamanitra. Anananao ve izay fiainam-panahy sarobidy izay? Enao ny tempolin'Andriamanitra. Ao aminao ny toeran'Andriamanitra. Ataovy zava-dehibe sy kolokoloy ny fiainam-panahy. Zay ny voalohany nambara tamintsika androany. Fa manjary miaina tapabata isika. Araka ny sara apetraka eto amin'ny tehaka toko faharoa ity. Fa rehefa mihavana amin'Andriamanitra ianao, misokatra daholo ny zava-drehetra. Koroan'Andriamanitra ny zavatra rehetra ary omeny anao ny fitaovana. Dia omeny anao ny sary, omeny anao ny saina. Anjarantsika pitarika, anjarantsika amin'izay toerana misy atsika no andray ny sary sy ampita izany amin'ny mpiara-miasa, amin'ny havana, amin'izay olona eo ambany fiadidiana ka ahatonga ny olona rehetra hetsika ihany koa, dia tonga ny fifoazana. Fifoazana ninona? Tena ampiseho ny voninahitr'Andriamanitra, hanompo an'Andriamanitra, hanao asa eo amin'ny fiarahamonina, ampiseho ny voninahitr'Andriamanitra. Ary ny farany tsinjirinsika teo dia mila mihetsika isika, mila mankatoy isika, manatanteraka ary tsy tandrifintsika avy isika. Ivavaka isika. Tompo ampisaotranao no ny teninao androany. Indray toy izay. Io manokana izay mahay izao teny izao na malagasy eto Madagasikara na any amin'ny firenen-kafa any. Ianao ny asa aminay tsiray avy tokoa tompoka mehanay ny vina, ny hevitra, ny sary. Ary ianao namerina amin'ny fifandraisana aminao, izay rehetra mbola mahatsiaro hoe maditra tahaka ny zanak'Israely ka mila miverina aminao, ibebaka sy hiverina aminao tokoa androany. Handray fa raha tsy miaiky ny heloka izay dia tsy ho tonga famelan-keloka. Ary io fiadananao io nanokatra ny sainay tompo. Ahitanay ny voninahitra sy ny asa tsara tianao tanterahina. Dia andeha amin'ny fifaliana izay ka tsy handany lany foana amin'ny fotoananay amin'ny zavatra no eritreretinay na sain'olombelona na hevitr'olombelona. Fa tena orinay amin'ilay vinanao. Hanorina ny fanjakanao, hanorina trano fanahy be dia be. Iaina anatin'izany fahasambarana manompo anao izany Andriamanitra. Na ho fohy na ho lava tokoa ny fiainanay ety an-tany. Ho laninay ane izany amin'ny fanaovana trano fanahy
amin'ny fampandrosoana ny fanjakanao eto an-tany ka hatrany an-danitra no ny amin'ny anaran'i Jesosy Kristy ny vavahana ity izany. Misaotra Tompo. Amen. Ianao lumula tianduva nilani trave tiantani tiandani tatra beniza liniti manajana jamanitra Manitayana sati mamani yanawe yana nuantu nitani sitakami udahini efalami nawizaiba andidini utiavu atau nitu Manazana jamanitra re Natsaruvi favaini mula udisani utsarana yana Natsareni narats izainata Rahasita kaunyanduva Azalavi now izaiba andidini utiavu atau nitu puna Azasundrina mi banzi natani Fatsimasuni Tiumbani Jesu Nietwanie Fandaluva Nayani Timeti Mateza Fati Maiti Ulu Fakatsa Waluni Fantakana Diamanita Izai Nutene Anami Anawe Nizaba Kecha Na Arena Na Faizana Naina Murafunga Na Ireni Teso Aina Faizana Arenzi Tiavo hajao ny tomponao ny ranom-pitory ny saintsainantsika ny afatr'Andriamanitra ilay miteny amintsika tamin'ity maraina ity ka tsao ny fanjakan'Andriamanitra voalohany ry havana eo anatrehan'ny tenin'Andriamanitra entsika teo ahoana ny katsahanao ny fanjakan'Andriamanitra Jesosy dia nilaza ao amin'ny Mateo 7:24-24 hoe ny fanjakan'ny lanitra izany dia tahaka ny arenana fenina tany an-tsaha izay hitan'ny olona ka dia nafeniny ary noho ny hafaliany dia lasa nandeha izy ka nivarotra amin'ny fananany rehetra dia nividy izany saha izany ka tsao ny fanjakan'Andriamanitra andeha ny zavatra rehetra eto ambonin'ity tany ity
araka le teny fanoarana taon Jesosy, varotana daholo fananany rehetra, hitady inona, hividy inona, hanio harena ilay fanjaikany lanitra io. Ahoana ny ataonao androany? Andao hikatsaka izay hampandroso antsika ara-panahy, hafoy ny fotoana, ny fotsika sy ny zavatra rehetra. Ndao aingana, ndao aingana. Iaraka ny tantira, iarahana misaotra sy dera ty hoe faingana jaro ny fanevo. Faingana jaro ny fanevo, tanora ny Jerusalema. Faingana Yesu ny viro, fanazava ny lalamaka. Faingana jaro ny fanevo, tanora ny Jerusalema. Faingana Yesu ny viro, fanazava ny lalamaka. Faingana, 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 faingana ina makuo. Hanawe, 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 hanatuna ni kukusu. Faingana, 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 faingana ina makuo. Hanawe, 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 hanatuna ni kukusu. Mitimika tala sati, yare simanumana sulikiasu. Uliwanga ilai papakane, dewa ikini lalamaka. Mitimika tala sati, yare simanumana sulikiasu. Uliwanga ilai papakane, dewa ikini lalamaka. Faingana, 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 faingana ina makuo. Hanawe, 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 hanatuna ni kukusu. Faingana, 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 faingana ina makuo. Hanawe, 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 hanatuna ni kukusu. Mitimigane disati, yare manumana sulikiasu. Tatera kasila furare, sereka kasaniaka. Mitimigane disati, yare manumana sulikiasu. Tatera kasila furare, sereka kasaniaka. Faingana, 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 faingana ina makuo. Hanawe, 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 hanatuna ni kukusu. Faingana, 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 faingana ina makuo. Hanawe, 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 hanatuna ni kukusu. Ry havana malala, efa nananao ve le jiro, ilay fanahin'Andriamanitra mirehatra ao anatinao? Hoy Jesosy zay, tsy fantatrareo fa izay manana ny zanakany manana ny fiainana, manana ny zavatra rehetra tsika ry havana, rehefa azontsika io fiainana ao amin'i Jesosy io. Zay ny voalohan'ny zavatra, araka ny herantsika teo faingana jaro ny fanevo. Ny dimy izay adala dia variana tokoa. Androantsika natao mitompo mihitsy tsy ho variana, fa tena ataontsika izay ananana ny Jesosy anatintsika. Iny ilay solika fitaiza, mirehatra ny jirontsika ao anatintsika ao.
Ary iny no tsika hitsolovana ny zavatra rehetra amin'ity andro anio ity. Hitsangana tsika tahaka an'ilay nanetsehana antsika hoe faingana jiro ny fanefa. Hitondra ny jiro tsika eo amin'ny manodidina antsika, andray andraikitra isika andeha amin'ny anaran'i Jesosy isika. Ao am-potsika sy ao an-tsaintsika tsarovy fa momba antsika ny Tompo. Jesosy efa nilaza momba antsika mandraikariva izy ary omeny antsika izay rehetra ilaintsika. Aza manany amin'izany. Mety misy zavatra ilanao vola, ilanao hery, ilanao saina amin'izao ankehitriny izao. Ndao diro amin'ny fiarana fanampinira fefatra amby roapolo teny iray isika dia hivavaka isika. Ametraka izany amin'ny Tompo. Nianyamazoko, nikeleza ainako, nivava, wanizao tontolo izao, nijuru, nitore, amafaza tenisu, vanitumpu defiti, numanuanana. Zarujani lalana kanefa matutitutu, mandangau ni masuna famula au nitumpusu. Nizinuamena kapandesiza umaireza fani kukugombana mandusuliasa kanunifiluana azamba matauta namanayinaizo Niadi, nitafi, nifirasa tainasu, vanifara valunau, diandusi jatuku. Azakeve kivi fona fani tonko nau deau, mampahevi lalandava hadi tutsi mamanda. Nizinuamena, kapandesiza, omaireza fani tukugombana. Izinuamena kapandesiza umaireza fani kukugombana. Andriamanitra, ianao tokoa no miteny hoe momba anay ianao. Ianao ny antso anay, asanao izahay, voaforona amin'ny Kristy Jesosy izay araka izay efa teneninao hanao asa tsara izay efa nomaninao raha teo anay. Amin'izao fotoana izao misy asa tsy mora aminay manao azy. Ary mety ilana tena fankatoavana sarotra avy aminao. Mety miady amin'ny nofinay izahay, amin'ny filahan-dratsinay, miady amin'ny fahazaran-dratsinay, fahakamonay. Mety koa nefa miady amin'ny tsy takatry ny sainay, tsy hitanay ny vahaolana, na resa-bolo io, resaka trosy io. Tompo, tena sokafo amin'ny masonay ahitanay ny lalanao. Vao Tompo, fatotra izay manjoa. Mety ara-pahasalamana io, mety olana ao amin'ny tribonaly io, mety fifanonlanan'ny mpivady io, olam-pifandraisana ihany koa amin'ny manodidina sy ny sisa. Tompo, hafao izahay, vonjeo izahay, fa efa nilazanao fa momba anay, mameanay ny hery rehetra sy ny ilaina rehetra. Ianao no lohalalana sy vody lalana tsirairay avy, andeha amin'izay anirahanao anay, hanolo-tsaina, hampafantatra ny sitraponao aminay ianao. Arovy izay tsy hanao fahadisoana, na maiky teny, na maiky hanapa-kevitra, ary tarioko nefa izay mba tsy ho ela fankatoa, mba tsy ho tara, noho ny amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Amen. Ry havana malala amin'ny finoana nandeha hijorontsika androany, finoana fa momba antsika ny Tompo mameza ilaina eny an-dalana izy, fa aroditsainy aratinao. Misikina re, ndao hira amin'ny fifoazana hira 520 tiany arahantsika manao.
Misikina reresaka izao ati mahamay no atao izao ia entony ampinga sy zavatra sy ny fiarovan-doha meo manare si antafi meadoana dete sopanzakandani meumanare aukaupande si antafi meadoana dete sopanzakandani miumana fefanatukana umiaramilani tenana subabu ahudana uamparadisambuni meumanare aukaupande siantafi mealuana dete sopanzakandani meumanare aukaupande siantafi mealuana dete sopanzakandani manusu sakai sautunga arangati masina janure favaluna sani furiali nali meumanare aukaupande siantafi mealuana dete sopanzakandani meumanare aukaupande siantafi mealuana dete sopanzakandani Orifu atende andafica mi fali fazzara pitarica ocasi veri di lalana eni maire satana neumanare aukaupande siantafi mealuana dete sopanzakandani meumanare aukaupande siantafi mealuana dete sopanzakandani
Misaotra ny tompontsika ry havana, misaotra ny tompontsika fa misy mampaherintsika, fa na mahery sy fitiavana ary fahonona ny tenany ao anatinao, izay nandray an' Jesosy Kristy, ary mijoroa amin'izany, mandeha ihany, misikina reo ny ira fifoazana, ira 530 teo iny, ampahirezana antsika fa mielohantsika sy mitarika antsika Jesosy. Misy mitondra ny kristianina, fanahin'Andriamanitra no anarany, mahireza. Amarina izao fotoana izao tsika, atao hisaotra sideran'ny tompo ary tenirany Kristy Rasolo lehibe rehefa avy eo le hoe fiadanana ny ho anao, no amarana antsika izao fanompoam-pivavahana izao. Andriamanitra misaotra sy mideranao izay, lehibe ianao, satria ny fikasanao dia tanteraka mandrakariva. Ny fikasanao koa omenao anay, apetraka ao anatinay, hitondranao anay. Mihoatra lavitra no reny fiara mandeha reny izay entin'ny fanahinao. Ary ny fampovavahana tahaka izao no mahatonga ny kristiana tsy avy. Nanolo-tenao anao, ho ampiasainao, indreto izahay. Miaraka amin'ny vinona vaovao izay nomenao, andro vaovao, hanompoana ianao, amin'izay fifaneraserana tario ny tsara avy, amin'izay zavatra atao ihany koa, ianao no momba ny tsara avy, ary feno fifaliana, feno ny herinao, ary fiadanana tokoa tompo, avy aminao ameno fosaina mampanaina rehetra, no ny amin'ny anaran'i Jesosy Kristy, voninahitra anao Andriamanitra. Rainay, akaiky anay, tia anay, miay anay. Misaotra tompo. Amen. Zara, yeri vovó.
Andriamanitra ilay efa nitondran'i Jesosy Kristy tompontsika hiala amin'ny fahafatesana. I Jesosy tompontsika izay mpiandry lehibe miahy ny ondry no ny rana fony hoantoky ny fanekam-pivavahana mandrakizay ane. Andriamanitra ilay loharan'ny fiadanana ane ahatonga anareo ho vonika anao ny asa soa rehetra mba hatanterahanareo ny sitrapony ka ataony ao anatinareo amin'ny alalan'i Jesosy Kristy ane izay sitrany. Amen. Ho an'i Jesosy Kristy ane ny voninahitra mandrakizay. Amen. Ny ombonantsika teo riavana ny fampiompivavahana amin'Andriamanitra teto amin'ny zabeon'ny radio vaovao maso. Fampiompivavahana androany niarahanao tamin'ny andron'i Jesosy Kristy vonin-kandresy.